mahatonga eto Madagasikara ihany koa ireo fitaovana izay nampanantenainy filoham-pirenena ho an'ny tafika sy ny mpitandro filaminana malagasy. Samy nahazo ny anjarany avokoa, na ny tafika na ny zandary na ihany koa ny polisim-pirenena. Naseho androany indrindra tetsy vato ireo fitaovana entina amerenana ny fandriam-pahalemana manerana ny Madagasikara. Androany ihany koa no naseho tetsy amin'ny serana mpiara-manidiny vato ireo angidim-by miisa telo voatonga ho an'ny tafika malagasy. Raha ny filazan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zay androany dia afaka ampiasaina amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara izy ireto. Mazaka mpandeha dimy ankoatra ny mpanamory ireto angidim-by ireto. Ny helikoptera efa tonga ihany koa ireo anankitelo ireo, fa ho avy eto ihany koa rehefa avy eo zany a ny avion sesina anankidimy mbola ho avy eto. Zay hiaro ny sisidranomasina rehetrarehetra any alefantsika any amin'ny faritra rehetrarehetra any a, fa afaka ampiasaina ihany koa amin'ny zay ilana anazy a ireo sesina ireo. Ankoatra ny angidim-by miisa telo ireto dia naseho ihany koa androany ireo fiara izay natokana ho an'ny tafika malagasy. Misy karazany telo ireo fiara ho an'ny tafika. Misy ny fiara tsy mataho-dalana tsotra izay ampiasaina amin'ny toerana tsara lalana. Misy kosa ireo fiara tsy mataho-dalana tena matanjaka izay natao ho an'ireo distrika tena any amin'ny lalan-dratsy. Ankoatra ny fiara tsy mataho-dalana dia misy ihany koa ireo fiara be izay afaka mandeha amin'ny lalana rehetra na any anaty rano aza ka natokana hitondrany ireo miaramila sy ny fitaovany. Ny Toyota izay tsy mataho-dalana ihany koa alefany amin'ny faritra rehetrarehetra ilay Toyota ohatra ny tony tena matatitaty lalana hoentina hitandrovana ny filaminana. Efa miteny amintsika hoe manerana ny distrikta rehetra dia ampitomboana sy ampihana nytony fiara tony, zany hoe rehefa misy olona tanàna manafika, misy olona manafika dia io le ametrahana an'le force d'intervention spéciale dia tony ny tsy maintsy mamonjy anazy ao anatin'ny fotoana fohy. Zay le tanjona apetrantsika mba hiverina ray manontolo a ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Ho hita etsy Mahamasina mandritry ny fotoana anaovana ny matso amin'ny 25 jona avokoa ireo fitaovana vaovao izay vao nomena ny tafika malagasy ireo. Tafiditra indrindra amin'ny velorano ny filoham-pirenena amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana sy ny fampitaovana ny tafika malagasy izao ezaka ataony ny fitondram-panjakana izao.